Anomena ni Heimar Bonatra, commandeur de l'ordre national, Andoani Polonais de la Totumilia Santé, Panambour Negitbi, Oscar Oscar, Satbandita Faran Taurini, Fenzeran Negitbi, Niratsnaini Lassatio, Natsir Vanaz Manukan. Ni faiz amanoni na namuru ningit misni efafuzatena na naftairo praita ndaza na tamu tunda tanbe ata umaadzamba antona rupul suruarifu niflu andri erazwili. Atsimaintisi ni fepita raisi na mkiasikiru na vanduza tamu nira raluza ndan masna nazo sambo fransia puni diwanifu ni APMF arka nefatapa kata unata ni flangifti ministra ayankyo. Efa ambiroapolo desambra taona araiky ambiroapolo sy roa arivo manolotra ny arabo tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Manatra ny arabo tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao ray andro alina moa izany ny misazaka alina mialohan'ny fetin'ny krismasy izao mbola ho hitantsika atao anatin'ny fampalalam-baovao ho amin'n'ity alina ity ihany koa va dia tsao ny filazana fa efa feno avokoa ny hôpitaly mandray ny COVID-19 amin'izao raha nambarany ministra ny fahasalamam-bahoaka androany tokony mbola ampy hatrehana ny valanaretina COVID-19 indrindra fa ireo tranga misy fahasarotana ny fitaovana sy ny eo ampelatanana. Ary farany dia miavitsy ireo mpiantsena amin'izao akatoky ny fetin'ny noely izao hoy ny mpivarotra na izany aza misy any ireo fianakaviana manomana tetibola sy fotoana anomanana ny fety rampitso saingy miamiana kosa isataona ireo olona tonga miantsena noho ny fahasairanana ho ireo mpivarotra. Naratsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ary efa dia nomena ny maromboninahitra commandeur de l'ordre national malagasy androany ny colonel Rakotomiliarson ery mpanamory ny angidimby Oscar Oscar sady mpandeha hita farany taorian'ny fianjaran'ny angidimby ny alatsinainy lasa teo. Natsareo vanazy manokana ny fahaizamanonina namory ny angidimby sy ny fahafozantenina nanafitr'ireo mpiraintanindrazana tamin'ny tondra tranobe tao Majamba ny taona roapolo sy roa arivo ny filoha andry rajoely nisy ny lalonana fanaovam-belo maramiaramila natao atao amin'ny angaran'ny angidimby ny tafika nabakabaka teny ivato androany hoentina levina ny tsirono mandidi ny nofo mangatsika ny colonel Rakotomiliarson ery fitiavana doni ivrasata. Nisy tsy niaiky tamin'ny sarina angidimby tao mitaingina eo ambonin'ny tafitrano izay niparitaka tamin'ny volana janoary 2020 ity. Nisy mihitsy aza no nilaza fa sarina amboarina na ireny photoshop ireny ny sary. Ireo izay nanatry maso ny fahaizamanaony kosa dia nahalala tsara fa ny colonely Rakotomiliarson ery no nanamory ny angidimby teto. Nitondra ny filoham-pirenena sy ny minisitry ny fiarovam-pirenena ny colonely ery tamin'ny 24 janoary 2020 nanavitra ireo malagasy tratry ny tondra-drano tany ny faritra Boeny sy Petsiboka. Nanolo tena anao ny asafan'ny mponatanindrazana trano ny colonely ery tamin'ny fotoana ilany ny firenena azy. Rehefa antranga ny tondra-drano roa andro tatiarina dia tonga tena toerana izahay. Izy no nanamory za teo akaikiny. Be dia be ireo olona izay teny ambonin'ny tafo tsy tratrana sambo ary tsy tratrana lomano izany toerana izany satria mifanalavitra be dia nanao ny toro izahay hoy hamantsy anazy hoe colonel ahoana no hanavotana nyreto olona reto afaka atao ve ny maka an'ireo olonareo eo ambonin'ny tafo ataontsika ny zaka rehetra ozy izy monsieur le président fa andao aloha ianao apetraka dia hiaingy zasy olona anankiray a anavitra an'ireo olona rehetrarehetrareo variny izahay fa tena manana ny trakefa tokoa ny mpanamory ny colonel ery Rakotomiliarson satria dia maro be ireo aina avitra navonjy olona maro izahay tamin'izany fotoana izany. Nitondra ny angidimby Oscar Oscar izy ny alatsinainy teo ho fanavotana indray ireo malagasy nianjera tamin'ny sambo fransia saingy ny arandozia ny angidimby natao ny fikaroana ka ny vatana mangatsiaka no sisa hita ho matolakandro
tsy avela ho rarakantana nefa nisy olana nataony ho an'ny firenena hoy ny filoan'ny repoblika. Amiko manokana dia tsikin'ny saina hoe ny mpanamory ny kolonela Hery no tradoza raha nitrakefa nananany saingy tsapa fa tamin'ity indray mitoraka ity dia nitranga ara-voajanahary ny rivo mahery no tsy hay any toaina ary niteraka izao a lozy izao. Koa amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy, amin'ny anaran'ny folalinda iray manontolo dia miondrika ampanajana eo anatrehany izao vatana mangatsiaka izao izahay. Miombina alahelo amin'ny vadiny sy ireo zanany telo mianadahy izay navelany. Colonel Rakotomily Arsan Hery Fanomezatsoa, amin'ny anaran'ny Republikan'i Madagasikara, izao andro rajoelina filohan'ny Republikan'i Madagasikara, lehibe faratapon'ny foloalinda, lehibe ny marom-boninahim-pirenena dia manandratra anao ho eo amin'ny laharam-boninahitra commandeur de l'ordre national malagasy. Isan'ny ara niasakaiky tamin'ny vatiny filohan'ny repoblika miady rajoelina ihany koa ny kolonel Rakotomily Arsan Hery tamin'ireo asa sosialy rosahaniny teto amin'ny firenena. Namela vady manamitena sy kamboto telo ny kolonel Rakotomily Arsan Hery no membonahitra farany tao amin'ny angarany angidim-by eo anivon'ny tafikaina bakabaka ny nofo mangatsiakany nentina andalo ao amin'ny base aérienne 213 arivomamy ny razana ary asitrika amin'ny fasandrazany ao ambalanirana siromandidy rahampitso 5/20 desambra 20/20 siroarivo. Tsy maintsy isy ny fepetra raisina mikasika ireo navandoza tamin'ny raharaha lozan-dranomasina nahazo ny sambo francia hony teo anivon'ny APMF araka ny fatapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra ihany keo. Mbola andalam-pikaroana ny mpanamory izay sady tompony sambo amin'izao fotoana izao hoy ny fanazavana ny atra vetrany ihany koa ny sazy ka tsy misy mahazo miasa intsony amin'ny seriny fitaterana an-dranomasina ny tompony sady mpanamory io sambo io. Etsekilany hitary nampiakarina an-tanety androany ihany koa ny angidim-by ny aram-boina antsoina hoe Oscar Oscar. Fitiavana Donivra Satatrany. Tsy niainga tamin'ny toerana fiaingan'ny sambo ara-dalàna ny sambo francia ka izao niteraka loza teto amin'ny firenena izao. Misy anefa ireo fepetra tsy maintsy arahana amin'ny fiaingan'ny sambo iray mba hisoroana ny loza. Isan'izany tsy maintsy hiaingan'ny sambo eo amin'ny seranan-tsambo ahafahana mameno ny antota taratasy rehetra mikasika ny sambo, ny mpandeha, ny vezatry ny sambo amin'ny alalan'ny filetehan'ny rano, izany hoe ny formalité rehetra mialohan'ny aingana. Atao ihany koa ny fanadihadiana ny mpanamory, ny sambo sy ny tajambo, irosoana avy eo ny fanisanan'ny olona mpandeha sy ny fijerena ny vesatry ny entana hoentana. Tafiditra ao anatin'ny fepetra fiondrana ny sambo ihany koa ny fitsirihana ny milin'ny sambo ary tsy maintsy mitondra radara ireo sambo rehetra mandeha amin'ny andro alina araka ny fanazavan'ny APMF. Araka nitatry ny filan-kevitry ny ministra nataony 20 desambra 20/20 dia isan'ny etat des lieux atao amin'ny fitaterana an-tsambo antsokosoko toy ity sambo francia 3 ity ahafahana mandray ny fepetra mifanaraka amin'izany. Isy ny fepetra raisina mikasika ireo tompony andraikitra ny avian'ny loza tamin'n'ity firendrehan'ny sambo francia 3 ity. Avy hatrany kosa dia tsy mahazo miasa eo amin'ny sehatry ny fitaterana an-tsambo ny tompony sambo sady mpanamory ity sambo ity. Mbola andalam-pikaroana ny mpanamory izany moa amin'izao fotoana izao ny tompony andraikitra. Isy ny famoahana amin'ny anao manjerim-panjakana TVM mikasika ny mombamomba azy sy ny sarin'ireo olona hita razana ka nanana karapanondro. Etsy ankilany nampiakarina tany etyandroany tamin'ny dimy ora maraina
ny angidimby ny arambonina nitondra ireo mahery fony malagasy izay antsoina hoe Oscar Oscar. Afa nasoana tamin'ny laharam-boninahitra général de corps d'armée ny général Serge Zélé, secrétaire ampanjakana mihodidin'ny zandarimaim-pirenena no niheri-po sy heri-tsaina nanana niatrika ny vonana azo azy ary ihany koa ny finiavana nanana ny tao anatin'izao governemanta izao raha nitapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra tamin'ity herinandro ity. Akarina hosoa letinao kosa ilay tsara Jimmy Andrianarson ilay mpikirakira sy mpikarakara angidimby nameka ny sien izay adjudant chef omena fankasitrana na ordre de mérite sy fitaovana sy fampitaovana maromaro kosa izamby sy ireo mpanjolo nandray anjara tamin'ny fanavotana azy ro lahy niarambona tamin'ny angidimby Oscar Oscar. Mahakasika ny fahasalamana kosa dia tokony mbola ampy hatrehana ny valanaretina COVID-19 indrindra fa ireo tranga misy fahasarotana ny fitaovana izay eo ampelatanana amin'izao tanjona ihany koa niatratrarana ny vaksiny iray tapitrisa hatramin'ny farany taona. Ezekiela mampirisika ny tokony hanamafisana ny vaksiny ihany koa ny masovon'ny Chine eto Madagasikara nanolotra fitaovana fiarovatena ho amin'ny COVID-19 sy concentrateur d'oxygène ary moto ho an'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ihany koa ny masovon'ny Chine androany. Mazava, Marcelin, de Movundi, Nanouchne Zanti. Maherni, Siviet, Siru, Vita Vaccine, Amni COVID-19 et Madagascar, Ranita Chaviamni, Ministère Anifa Salamambaouk, et Fanaitana Fekar, Anuissu, Sengboulana Mafni, Fanentana Namfanama Vaccine, à Charnani Sarei, Tapchi, Sacham Farantona, Ministère, Boula Ampiachetum Tovanayachen, COVID-19, Famnizau, Uni Ministre, Disney Filazana Fafinov Kunyoptal, Artiamp Ni Oxygène, Uni Ministre. Arakzayan, Diario Ptarjewan, Diambulatio, Bolat Saturé ou Demi. Akory amin'izao fotoana izao izany afaka manitatra arak'izay ilaina an'ireo zavatra ireo satria anisan'ny olona miditra hôpitaly amin'izao a tsy mbola tsasaky ny tamin'ny deuxième vague. Akory amin'izao fotoana izao dia oka ho kalma zany tsika aoka ho tony tsara anatin'izany fa be loatra le ino misy te hoe le rumeur mandehany amin'ny Facebook any dia amin'ny nisy fotoana efa nresaka ohatran'io a dia efa nampafantarina tamin'izay fa misy 4000 mahery nisan'ny concentrateur anavidiny fitondram-panjakana tao anatin'izao ady amin'ny COVID zao a mbola 10500 kory zay nyzarainy zany hoe lany tsyny atsasany akory zay nyzaraina dia diso tanteraka mihitsy ny filazana fa tsy ampy concentrateur eraka Madagasikara. Ny zavatra mety misy fotsiny ngamba ny mety hoe ny ino moa zany hoe ny le olona ny mety tsy mahita hoe za satria tao anatin'ny fotoana kalma tsara ihany COVID dia efa nyzaraina eraka Madagasikara tonga hatrany hôpital de district antsika zao manana n'izany concentrateur n'oxygène zany daholo fa laingy zany hoe tsy manana concentrateur zany Madagasikara. Faharoan'izay a momba ny hoe mety hoe maty ny jiro a maty io zany ny jiro ohatra ny rehetrarehetra fa kosa na misy groupe ao anatiny ao efa nifampiresaka tamin'ny ministeran'ny energia izay toy ny ministeran'ny fahasalamana mba hahafahana mampandeha an'izay groupe izay satria na dia amin'ny COVID dia tsy ady ministeran'ny fahasalamana irery ihany fa ady ny gouvernementa iray manontolo a dia ireo ministera tsirairay ihany samy manome ny anjara brikiny daholy amin'izany satria ady iraisan'ny malagasy izay ao anatin'ny COVID-19 izay. Etsy ankilany mampirisika ny tokony hanamafisana fanaovana vaksiny ihany koa ny masovoan'ny Chine eto Madagasikara. Ny fanaovana vaksiny no isan'ny ampiena ny marary eny anivon'ny hôpitaly sy ampiena ihany koa ireo olona namony aingy ho ny masovoa. Pour l'instant, la situation sanitaire à l'échelle mondiale est encore grave. Donc je pense le ton du gouvernement chinois à Madagascar de vaccin est très important pour le gouvernement malgache pour lutter pour la lutte contre la COVID-19 et comme nous le savons la vaccination est un moyen important efficace pour gagner la victoire emporter la victoire contre la pandémie et bien sûr on a encore d'autres moyens dans la lutte contre le Covid, mais la vaccination est un moyen important et efficace qui est prouvé efficace contre la Covid. Et je pense notre don de vaccin pourra aider le gouvernement à faire vacciner le peuple malgache pour se protéger devant le virus. Mba ho fanampiana fitondram-panjakana hiatrehana izao COVID-19 izao nanolotra fitaovana fiarovantena amin'ny COVID-19 sy concentrateur d'oxygène ary moto ho an'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny masovoan'ny Chine androany ho ampiasan'ny mpiasa
fandraisana fahasalamana ireo fitaovana ireo ary anampy ihany koa ny fampiroboboana ny fanaovana vaksiny amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Fa misy kosa ny vaovao iray avy anisan'ny eran'ny vongo amin'izao alina izao fa dia may kila avokoa nanomboka tamin'ny enora hariva ny tsena ao isan'ny eran'ny vongo mbola tsy fantatra moa ny isan'ny may amin'izao ary tsy mbola maty ihany koa ny afatra amin'izao ora iresantsika amin'ny valo ora latsaka iraika ambin'ny folo minitra izao ary atahorana hiparitaka amin'ny tanàna manodidina araka ny fampitam-baovao avy amin'ny mpiara-miasa aminay avy any antoerana tsy misy ny fiara-pamonjy voina ao isan'ny eran'ny vongo ary misy mpivarotra zavatra mora rehetra toy ny solika sy ny jirofo ihany koa amin'ny toeram-pivarotana may ireo tsy mbola fantatra ny antony nahatonga ny loza fa miainga avy amin'ny toeram-pivarotana quincaillerie iray teo akaiky ny tsena ny afo raha ny nilazany ireo olona rehetra eo amin'ny manodidina moa izany. Maizina tanteraka ihany koa ny ao isan'ny eran'ny vongo amin'izao fotoana izao satria dia tapaka avokoa ny jiro noho ny fisiany io loza ao isan'ny eran'ny vongo io. Fanahitana fihenana hatrany amin'ny 50 isan-jato ny tsifandriam-pahalemana ao amin'ny faritra Bongolava izay efa faritra mena amin'ny tsifandriam-pahalemana teo aloha. Misy ireo kommune efa milamina tato anatin'ny herintaona katroka saingy misy ireo kommune mbola mafana amin'ny tsifandriam-pahalemana toa amin'ny Belibaka, Maroala, Mahasolo izay mbola ilaina hiezaka manokana natapitra aza ny hetsika enjaraika amin'ny 20 sy 8 dia mitohy hatrany ny hetsika fampandriana fahalemana tanamaro hoy ny governorany Bongolava. Njaka Andriamahery. Ny ana tao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fijaliana trany ireo kommune 30 ao anatin'ny faritra Bongolava hatr'izay. Nanjaka tamin'izany ny asan-dahalo namoizana hain'olona maro sy naverezana omby amanalinisa. Raha faritra mena manontolo ireo kommune rehetra amin'ny faritra dia efa misy ireo kommune tsy nahitana fanafian-dahalo intsony tato anatin'ny herintaona toy ny kommune Firavahana sy Ambatomainty Atsimo noho ny hetsika enjaraika amin'ny 20 sy 8. Ny kommune hafa toy ny kommune Bemadazana, Mahasolo, Belibaka, Maroala kosa nefa dia mbola mafana ka ilaina ny ezaka. Ary misy kommune efa taona iray mahery izao a tsy nisy tsony ny asan-dahalo. Ohatra amin'izany ny kommune Firavahana, kommune Ambatomainty Sud. Fa ny tena azo atao mbola mafimafy izao a dia ato amin'ny kommune Bemadazana, Mahasolo, Belibaka, Maroala. Zay zany zao hoe mbola azo atao hoe tena mafy ny tsifandriam-pahalemana nefa ny eo foana mpitandro filaminana eo koa ny faritra miara-miasa amin'izany a manao fiatsara an'izany izy fahatsaran'ny tsifandriam-pahalemana izany. Taorin'ny hetsika enjaraika amin'ny 20 sy 8 tsy alao an-toerana akory ny mpitandro filaminana fa mitoetrany ny hetsika fanaramaso ny tsifandriam-pahalemana amin'ny alalan'ny hetsika fampandriana fahalemana tanamaro. Ino moa zany zao vita ny atao hoe opération enjy zany akory tsy midika hoe tonga dia foanatseo ny asan'ny mpitandro filaminana fa ny opération enjy zany efa vita fa hitatsika zany dia misy ny fiaraha-miasa ihany zany eto a misy zay zany ny remanvds mitoy ihany ny asany ato ato koa ny gendarme misy koa atiny hoe opération fandriam-pahalemana tanamaro ato amin'ny faritra Bongolava zay mbola mitohy foana izy io a ary itohy foana a mandisan'ny fety a après amin'ny fety a dia mbola hitanjo ny fandriam-pahalemana ato amin'ny faritra Bongolava foana ry zareo. Nanatrika ny famaranana ny hetsika fampandriana fahalemana enjaraika amin'ny 20 sy 8 tao amin'ny deuxième BIA andrany madio tsirony mandidy nitalen'ny fanomezam-baovao ny tafika ny général de brigade Rabearson Philippe. Hojintsika hatrany ny fampalalam-baovao ny avitsy ireo ampiatsena amin'izao akatoky ny fetin'ny noely izao hoy ireo mpivarotra. Na izany aza misy any ireo fianakaviana manomana tetibola sy fotoana iomanana amin'ny fety rampito saingy miamiana isataona ireo olona tonga miantsena noho ny fahasairanana hoy ireo mpivarotra manoloana izany. Manomana tolotra manokana ho azy ireo mba handafosana ny entana rehetra sy tsy hahafaty antoka ny mpivarotra. Sibelaran'Andriamazava sy Marcelin Andriamovonjy. Androany no fotoana farany iomanana sy iantsenana mialohan'ny fetin'ny noely. Teto amin'n'ity toeram-piantsenana ity tazana niaraka tamin'ny fianakaviana ireo mpiantsena iomanana amin'ny fety rahampitso. Ity renim-pianakaviana ity izao efa ela no nividy kilalao ho an'ny zanany saingy androany izy ireo no namarina ny fiantsenana rehetra arakaraka ny vola teo ampelatanana. Tsena aloha angamba tsy azo atao tsony hoe ny tsena satria tsy mitovy amin'isa taona somary sahirakirana izany nanomboka tamin'ny heritaona ny fandrarahana moa izany fa nazana tsy izany a ny tsena ihany ho an'ny ankizy kely a ny vidy sakafo tsara ihany ho atao rahampitso dia atao mahafaly izay tsy tena hoe budget manokana fa
Tsapafa ny vitsiatrany ireo piatsena isantaona ho ny mpivarotra hitatahatra ny fiatraikan'ny falanaretina COVID-19 manoloana izany ny fanomezana tolotra manokana ho an'ny mpanjifa ny fomba ahafahana mandafo ny entana rehetra sy tsy ahafantiantoka. Pôro amin'ny fety isan'andro aloha dia tena nangingina e, nangingina ilay izy satria vu ilay situation, vu ilay aretina, tena hoe mbola ohatrany hoe moa izany tsitsitsy moa izany, tena mbola tsitsitsy a, dia tena hoe tena mbola misy zavatra prioriser-ny olona. Amin'ny 15 dia hatramin'ny faran'ny taona tena manao promotion mihitsy ny amin'ny article rehetrarehetra, ninininina mihitsy hitanareo ato dia tena manao promotion jusqu'à 50% mihitsy, tena hoe tena napidina be mihitsy izay izany. Antony aloha dia hoe fanomezana fahafapo an'ny olona aloha de le vu le situation hoe mba tsiny tsy fampitsiny zany tsy matiantoka aloha fa hoe mba samy mahazo kely na izay na ny olona fa le izy tena hoe fanomezana fahafapo de moa zany le tsy fantatra zay situation eo de hoe alefa aloha zay alefa aloha le entana fa manjary mistoky hoe sao de mistoky elabe de alefanay aloha rehefa hoe mahazo kely zay de fa efa izay. Ireo akanjo sy poketra no isan'ny mbola be mpividy amin'izao indrindra ho an'ny vehivavy. Dofondresaka raika amby roapolo sy roa arivo arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alahady enina amby roapolo desambra raika amby roapolo sy roa arivo amin'ny valo ora latsaka fahatelo ny alina. Iarahanao amin'ny mpanentana ny fandaharana Rajao sy Rafotsy, vahiny ny fandaharana dofondresaka kosa ministra Gible. Bonjour, mon interprète est un peu en retard. Donc je voudrais m'excuser pour ça. Donc je suis le ministre des Affaires étrangères. Ne pas confondre s'il vous plaît avec ministre étrange des Affaires. Il faut faire la différence des choses. Je suis le ministre des Affaires étrangères. Je ne suis pas le ministre étrange des Affaires, s'il vous plaît. Ni Sulmamoka Flo. Zay eo anivo ny fitondram-panjakana rehefa miteny izay hoe manohana tsy manohana be fahatany fa manana ny hevitray manomboka mamany olana izahay indrindra fandresaka rano ao tosy jiro iny rahantsika malala tsy tosy rery miainao anatin'ny olana jiro fa ny rano amin'ny alina aloha efa manomboka mandeha na de hoe amin'ny folo alina izay vao mahazo jiro rano azafady Gottlieb. Fa nena na voresaka fananantany tao aminay zao nisy olona mitondra tany amin'ny sase tanin'izy io tany nangalarina ta izy io dia misy volamena azonao iaka zay teneny hoe rehefa mamahita hena dia raha mamefamezana nareo dia ary Géral na moka gamy manafana foto vaovao zay a dia zavatra mbola tsy nisy teto Madagasikara mihitsy ho hatramin'izao aoka ka mba samy toga dia eny daholo tsika nay tokantrano dia mandray taratasy stylo satria dia zao zavatra ho tenenay fa namoaka pile zay amin'izao fotoany pile moa filazany fazahana azy fa fanafody kely izy io tanao a izy io zany a efa nisy zany ireny le mampavitribitrika dia vidi indray a le pile mabe manaiky izy io zany afaka zaraina ho an'ny olona na manatsafidy izy na tsy manatsafidy azatononary dofondresaka raika amby roapolo sy roa arivo arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alahady enina amby roapolo desambra raika amby roapolo sy roa arivo amin'ny valo ora latsaka fahatelon'ny alina. Bonne fête taolo.
Atony mahazatra anao isatona dia misy ny fandarana tofondresaka izany hoe tondresaka ihany fa atao amin'ny fomba mikifalafala sy filabilana ary amin'ny tena fomba farany izay tena mampiome ka ho amin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity dia nialady 26 desambra raika amby roapolo sy roa arivo izao a no anarahantsika izay fandarana tofondresaka izay fandarana izay arainao manomboka amin'ny valora latsaka fahatelo ny alina fotsisika hatrany ny fampalalam-baovao tsy maintsy no hamafisina ny fanaraha-maso ara-teknikan'ny fiara hijerenany tsy fahatombanana sady ialana amin'ny lozam-pifamovozana eny an-dalana efa misy ny teknisianina avy amin'ny fobe fitsarana fiara manaraha-maso ireo taxi borosy mialohan'ny fiangana koatr'izay fanaraha-maso akaiky izay ihany koa ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana isoroana amin'ny fiparitahan'ny covid-19 antitra lalarosoa omekarana efjaona Efatra amin'ny alatsinainy 20 desambra teo no nanomboka ny tombobe nisan'ny mpandeha miainga avy eto Antananarivo any amin'ny faritra avo tonga mandray taxi borosy eo amin'ny fiantsonana fasan'ny karana raha nitatry ny filohan'ny toeram-piantsonana efa mahatratra hatrany amin'ny 20 sy 200 ireo fiara miainga ao an-toerana isan'andro amin'izao akatoky ny fetin'ny noely izao raha toka manodidina ny 50% eo izany amin'ny vanim-potoana tsotra manoloana ny fitombony ny olona mivezivezy eo amin'ny toeram-piantsonana hamafisina amin'ny fampanajana ny fepetra fiarovana amin'ny fianaky ny valana aretina covid-19 ny tombony isan'ny fiara dia ny tombo koa ny isan'ny famezivezy raha hoan'ny tompontsoana amin'ny fasankarana manokana no tandremana tanteraka ary najaina tanteraka ary indrindraindrindra nasarotina anay tanteraka ny atao hoe amena ara-pahasalamana satria efa reta amin'ny ministère en santé publique efa nitombo ireo olona mitondra ny valanaretana covid-19 noho izany dia tsy navela ny olona hitangorongorona na dia maro iza ny olona tafiditra ato amin'ny tompontsoanana tsy maintsy ajaina ny elanelana ary indrindraindrindra ny fametahana arovava sy orona dia tsy mahazo miditra ato mihitsiny rehefa olona tsy mametaka arovava sy orona araha-maso akaiky ihany koa ny fitsiriana ara-teknika ireo taxi borosy mialohan'ny fiangana isoroana ny lozam-pifamovozana raha eo amin'ny fiarakodia indray dia efa tanjona eto amin'ny mpitantana ny tompontsoana amin'ny fasankarana ny hanao zéro accident alohan'ny fety mandritra amin'ny fety ary aoriana amin'ny fety noho izany dia nisy fitsiriana fiarakodia izay tonga teto ary isaorana anazy manokana nandritra ny fotoana maromaro izay efatra amin'ny folohan'ny volana desambra noho izany dia jerena ny fiara resaka pneu resaka frein resaka fitaratra parabrise resaka indrindraindrindraindrindraindrindra eo amin'ny entana izay hoentiny fiarakodia mba hiarovana ny mpandeha sy ny olona hoentiny fiara iray nahitana tsy fahatombanana ara-teknika sy mpamily tsy salama ohatra no tsy navelany ainga ny talata lasa teo araka ny tatry ny mpitantana ny fiantsonana fasan'ny karana hatrany afantoka amin'ny fivavahana sy ny fankalazana ny noely any am-piangonana ny tapakandro maraina rampitso raha nambaran'ny ankamaroan'ireo olona nanaovana fanadiadiana fotoana natao ifamelanina sy fankatiavan'ny fianakaviana ny andro noely raha nambaran'ireo olona natao fanadiadiana tafiditra ao anatin'ny fanamafisana ny fihavanana ny fiara-misakafo amin'ny atoandro noely sakafo tsotra tsy mitovy amin'ny isan-taony nefa ny sakafo karakarain'ny rampitso noho ny fahatsapana ny fidangan'ny vidin'ny mpiainana hoy hatrany ireo sendra ny mpanao gazetina androany dia hiantra lalasoa sy omega raha ny fijaonina ny fama ny anamarianay fety noely ny rapisy tompoko dia andeha hivavaka ny am-piangonana tsy dia misy hoe dia tena sakafo beko izay moa araka hitanao fa mba vohatra dia eny hoe mihinana fa tsy dia tena be kenikenina be ohatrany tsotsotra mihitsy satria ilay fiainana efa sarotra moa ilay fitadiavana maina ny andro dia tsotsotra arak'izay koa talohaloha izany raha resaka sakafo izany dia tena misy nefa amin'izao zay hitany zarainy e zao hoe raha malaza zao a tena maina ny tany dia sahirana mihitsy izao izay amin'ny fanomanana an'izany fety izany dia mivavaka aloha ny zava-dehibe indrindra sakafo tena maivana ka ohatra ny isan'andro ihany mihinana vary sy laoka dia izay sahirana ny olona amin'izao dia na zany ary ao jesosy famonjy dia misy ihany ny fanantenana ny fiovana amin'izao fetin'ny noely izao a dia ny fanatonana an'andriamanitra ihany dia raha mba misy kely ny mba zavatra hananana dia manome any tsy manana andeha hivavaka za raha pitso dia miaraka amin'ny fianakaviana dia za mihoatra ny tserabe
de miatso anany mamako hoe mba tongava ty de tsy manana fahafahana de tsy lasa makany fa ty amin'ny tanàna ihany no mandeha noely amiko de midika famonjena tokony fakatia iray ihina mba tsy izy tsony disadisa fa ifamela mba ho lasa daholo amin'izay ny tsy nety rehetra tamin'iny taona iny a mba io vaovaovao indray nomeny antenimeran'olona maripakasitrana androany ireo mpiasan'ny antenimeran'olona nahavita be sady andeha hisotro ronono manomboka eto fakasitrahana azy ireo amin'ny adidy ny antsoroan'izy ireo teo anivon'ity androm-panjakana ity nisy ihany koa ny fizarana fanomezana ho an'ny mpiasan'ny antenimeran'olona rehetra iatrehan'ny mpiasa sy ny fianakavian'ny krismasy sy ny faran'ny taona fanazavana nandritra ny fanolorana ny fankasitrahana ho an'ireo mpiasan'ny antenimeran-doholona androany no nanokanana fanginana iray minitra ho an'ireo malagasy namony ainy no ny faharendrehan'ny sambo tany sonerany vongo sy ireo kolonel roa namony ainy noho ny fianjerany angidim-by oscar manoloana ny vohina mihanjo amin'ny firenentsika dia sady hialasatroko atsika no angina ray minitra fanomezantsika voninahitra ny ray tanindrazana nandao ny tany nisy ny fanomezana maripakasitrana ho an'ireo mpiasa andeha hisotro ronono sady nahavita betsaka teo anivony ity andrim-panjakana ity androany ramatoa rasona tenaina francine mbola nozaraina fanomezana ihany koa ny mpiasa rehetra amin'ny antenimeran-doholona ahafahan'izy ireo anao fety miaraka amin'ny fianakaviana mbola mampatsia ny mpapaka teny ny antenimeran-doholona fa misokatra ho an'ny mpiasa ny varavaran'ny loha olona rehetra raha misy ny olana ary hitadiava mba olana hatrany maro ny malagasy no sahirana sy tsy manakohanina amin'izao vanandro ny fety izao fotoana natao anampiana ireo tsy manana ny vanotoana toy izao raha nambara ny fikambanana sy antokon'olona mpanao asa soa antony sy ny hetsika maro fanampiana ny sahirana sy ny zoky olona amin'izao akatoky ny fety noely izao toy ny tetsy amatolampy ambomanarina iantralalarosoa omegarany avzany zoky olona maro anatin'ny kaomina mboijanaka no tsy manankohanina sy sahirana tanteraka amin'izao fankalazana ny fety noely izao efa tsy afaka ny asi intsony izy ireo sady avy amin'ny fianakaviana sahirana ihany koa ny sasany ka lasa tsy misy mpia anyka tsy afa manoatra fa miaina ny zava-misy na dia efa nahazo taona azy androany tokoa no nanomezana ireo fanomezana ho an'ny be antitra izay mihoatra ny fitopolo taona izay hita tena sahirana teto anivon'ny kaomina riralina namboijanaka amin'izao akatoky ny fetin'ny krismasy sy ny farany taona izao dia misy ireo tena hoe sahirana tokoa nefa moa dia tsy afaka mihoatra makaiza tokoa ny eto anivon'ny kaomina raha nisy tapo dia mena daholo ny sahirana fa ny zaka aloha dia ireo mihoatra ny fitopolo taona izay tena tsisypia tena sahirana zany no misitaka izany androany akoatra ny zoky olona natao ifampizarana izay mba vita amin'ireo fianakaviana sahirana ihany koa ny fetin'ny noely tsy voatery ho manan-karena vao afaka manampy ho ireo mpitondra fanampiana ho an'ny fokontany tsara lalàna sakafo ny nozaraina ho an'ny fianakaviana sahirana ao anatin'ny fokontany ahafahan'izy ireo mifaly na eo azan'ny fahasahiranana mahatsapy zahay hoe mijaly malagasy a dia tsara tokoa raha mba mifampizara zay kely ananany kely dia kely fa ny fomanolotra nongeza dia nitondra n'izay voatsirambin'ny tanany zahay tongeto amin'ity andro akatoko ny asaramanitra ity sakafo ny nomena satria hita hoe sakafo izao ny tsy ampin'ny vahoaka afaka hoe mizara zavatra hafa fa nitsapanay aloha izany dia tsy ampy tapakibo ny olona zay ngamba le fiteny a dia izay nahatonga le hoe andaontsika andro sakafo tena tamin'ny efatra maraina zay dia efa nahandro sakafo nahandro vary ny ketriketrika nahandro loka dia izay nahatonga le izy anisan'ireo sahirana ihany koa ireo kamboty sy zoky olona amin'ny boribory tany fahaenina amin'izao fotoana izao voateriny katona nandritra ny fotoana maharitra ny akany fitaizahana ireo zazakamboty noho ny fahasahiranana sedraina hoy ny masera izy a no nandray any ankizy tato a hatramin'izao de nandritra ny roa taona somary sahirana kely satria izany natao amin'ny asa ka raha ny fitsaboana somary nisy fotoana nijanona kely tamin'ny coronavirus na mahiva ireny de hitsontsovana ny ankizy zay sy reto be antitra reto a dia izay natonga anazy taopy kely fa hita hoe sahirana zany zay tao anatin'izay roa taona nisy ny coronavirus zay a ka misaotra messier le député amin'ny tiandran'io ity satria
verfa nambola velona ihany teo tao fotoana fohy teo satria niazaka hoe ahoana ty fandehan'ny olona ankizy ity. Nozaraina kilalaosy fitaovana ilaina amin'ny fiainana andavanandro arak'izany ireo sahirana izay fanampiana avy amin'ny mahalalatanana sy mahatsapa fa mendrika ny mba hanao fety ihany koa ireo sahirana ireo. Taonte dia nisy safidy a ny aty afaratanana ambomanarina izay tena be olona mihitsy eto a ary tsy hoe be olona fa tena anisan'ny tena olona tena sahirana tsy voatsery mihitsy ny olona sahirana ety aminay a dia noho izay zany a sy ny antsona izay nataon'ny kika masera izay miasa mafy ho an'ny mponina ety afaratanana ambomanarina sy ny manodidina dia tonga zany ny tenako a nanome a vatsy a sy ampipehenina zany a ho an'ireo zoky olona tena sahirana ety afaratanana ambomanarina sy manodidina sara. Izy ihany koa ny sakafo sy ny mofomamy namaranana ny fotoana fizarana teny Ambatolampy ho an'ireo sahirana ireo androany. Voarantsika kosa ary zao ny resabe ireo vaovao songadina tao anatin'ny Facebook androany. Ny vondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampita vaovao avy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Nampiakarina an-tanety androany 24 desambra tamin'ny 5 maraina ilay angidim-by niarambony izay mitondra ny anarana Oscar Oscar. Ny vondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra. Namela manantena sikamboty telo mianadany kolonel Ira Kotomiliarson. Makahery ireo akaiky azy rehetra. Ny vondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra. Fahita matetika ny zava mitranga eo amin'ny sary toy izao eny amin'ireo seranatsambo madinika eto amintsika. Mahagaga dia mandalo fotsiny eo ambany mason'ireo tompona andraikitra izany ary afaka miditra sy mivoaka tsara ny toerana fiantsonan'ireo. Hitantsika tsara amin'io sary io mitandrevaka misy tsy misy manana gilet de sauvetage na iray aza ny mpandeha. Ny chargement ny entana mangony fotsiny. Hiandry loza foana ve isika vao tonga saina sy andray ny andraikitra tandrefa? Mipetraka ary ny fanontaniana hoe ilay tompon'ny sambo na ilay mpiasa amin'ilay sambo ve no tsy nanaraka lalàna amin'ny fe sa ilay tompon'ny andraikitra mpanaramaso no manao tsenjery mandeha ho azy? Apetraka amin'ny fahendrenin'ny tsirairay. Ny vondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra. Olona efatra no maty ary maro no naratra tamin'ny lozam-pifamovozana tamin'iny lalam-pirenena fahafito iny. Fiara-pitatitra ho 70 no nivadika ny maraina teo. Ny olona frantsay Pierre Laurent nametraka ny fanontaniana laharana 25885 ary navoaka ny gazety ofisialy ny antenimieran-dolona frantsay nivoaka ny 19 desambra 2020 laharana 2500. Ny olona frantsay Pierre Laurent mangatam-panazavana amin'ny ministry ny toekarena sy ny vola frantsay mikasika ny famatsiana vola ny fametrahana tetikasa fitaterana teleferika eto Antananarivo. Nambara ny fanatsia ao anatin'ny firenena izay hanana ny tahirim-bola iraisam-pirenena trosa be i Madagasikara dia mbola voasokajy ao anatin'ny firenena mahantra. 800 ny voaka malagasy izay miaina ao anatin'ny fahantrana lalina. Eo ihany koa ny anohanana mahazo ny mponina any amin'ny faritra atsimonosy dia mitaky fitsinjarana araka ny tokony ho izy sy ny laharam-pahamehana ny famatsiam-bolam-panjakana. Nambarany nefa fa i Frantsa sy Madagasikara dia efa nanatanteraka fifanaovan-tsony fiaraha-miasa mitetina 250 tapitrisa ireo amin'ny alalan'ny tahirim-bolam-panjakana frantsay sy famatsiam-bola avy amin'ny banky izay nahazo antoka avy amin'ny banky publique d'investissement France Export. Nametra-panontaniana arak'izany ny olona frantsay Pierre Laurent ny amin'ny nahazoana fankatoavana mikasika ity tetibolo ity nefa tsy nisy ny fifaninanana ary ihany koa ny fomba hitantanana ity teleferika ity any aoriana. Nambarany fa enatra ho an'ny malagasy maro anisa sy ny vahoaka frantsay ity tetikasa ity. Ny vondrona vaovao malaza iratana ofisialy mampafantatra. Andro atoandro be no nitifiran'ny dahalo tao Madiro Manambotro mialakelyny manambery aty Voimara ity fiara ity raha ho an'ny milanoa. Efa atao amin'ny hôpitaly Voimara ny mpamily izay vonimbala. Tsy mbola nisy otriny ity taty Voimara. Ny vondrona vaovao malaza iratana ofisialy mampafantatra fa mpitandremana ho an'ireo izay mandeha ny akady kely eo amin'ilay fiolanana midina be iny fa misy gazoalina nidraraka amin'iny arabe iny ka mety hampienjery ireo mpitondra moto. Ny anjera teo daholo izay nandeha tamin'ilay menaka. Ny vondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra.
tsadozandroany tamin'ny rora maraina ny fiara 4x4 nitondra ny Jazz MMC sy ireo ekipany ary Jean-Luc Tonga rehefa nisombina napaka lalana tampoka teny amin'ny Rainsisy 10 kilometatra tsy hidirana nambondromamy mitranganjany tsy nisy naninona ninona izy ireo fa ny fiara no nisy fahasimbana. Ny vondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra, 24 desambra ietsena sianao volondray madama dia miandry Ramse nafirinafiry ny Champions League norombanao rehefa metsena ny vadinao dia miandry ohatry ny olondrehetra ianao. Azonao Zidane ary olo malaza be iny mbola miandry ny vady metsena. Ny vondrona vaovao malaza iratany ofisialy mampafantatra, 700 tapitrisa dolara na 1,587,000,000 ariary ny diamondra fotsiny mpanjakavavy Elizabeth II. Izy no manana izany lehibe indrindra eran-tany, 35 kara ity diamondra ity ary The Great Star of Africa no anarany, tatsy Afrika Atsimo no nitrandrahana azy tamin'ny taona 1970 sirivo. Fa tsy tokony ahilika ny izoky olona satria izy ireo no no masoandro ny toerana sy ny ihany koa nahitantsika ny rehetra hoy ny loolona landy Andriamanantena Soa ary ilaina ny fanohanana azy ireny sady tokony ampiana ihany koa izy ireny indrindra fa rehefa fety tahaka izao. Zoky olona misa 50 ao miarina rivitasy no notolorany loolona landy Andriamanantena Soa ho fanampiana azy ireo amin'izao akatoky ny fety ny krismasy sy ny farany taona izao arantsikary. Tsy miandry foana ny filoham-pirenena irery ny mpitondra eo anivon'ny fitondram-panjakana vao hanolotra fanomezana tahaka izao ny loolona randy Andriamanantena Soa. Ny zoky olona no anisan'ny angadina nanana sy vinahitana ary nahitana masoandro ihany koa ka tsy tokony ho adinoan'izy ireo indrindra rehefa fety tahaka izao. Antony nanomezana ny loolona landy Andriamanantena Soa fanomezana ho an'ireo zoky olona misa 50 ao miarina rivitasy noho ny fahatongavan'ny fetin'ny krismasy sy ny farany taona. Antony mahatonga ny izao hoetsika izao koa dia fanatanterahana ny fidinana fotony izay andraikitry ny loolona ary koa fidinana fotony izay natao hifanampiana indrindra indrindra amin'ny filoham-pirenentsika izay nametraka hatrany hoe tsy tokony hisy toerana adino ary koa tsy tokony hisy sokajin'olona ho adino ihany koa eto amin'ny tany sy ny firenentsika. Feno fonony ireto zoky olona nandray ny fanomezana avy amin'ny loola sy ny fitondram-panjakana ary tondra ny teny fankasitrahana. Izao tanina tompoka amin'izao fanomezana fahatsiarovana ny ray aman-dreny zoky olona zao fa dia faly tanteraka tokoa izany fa dia tratra amin'ny farany sy ao tratra amin'ny voalohany fa dia izao tanindra amin'izao fanomezana zao misaota ireo mpitondra fanjakana manam-pahefana mahatsiaro mety ny zoky olona sy idoniary tonarina ozyety. Amin'ny anaran'ny loolona rehetra no irariana antsika mianakavy hanao fetin'ny krismasy sambatra sy ny atratrarana ny taombaovao 2020. Faly amin'ny fianakaviana sy ny ankizy eto amin'ny vondrona TV Plus Madagascar sy ny Radio Plus TV arahanao eto amin'ny TV Plus Madagascar ny sabotsy 25 ny volana desambra ho avy izao amin'ny 5 sasany hariva ary ny famerenana kosa dia ny voalohan'ny volana janoary 2020 sy 2020 ahitantsika taleta miavaka miaraka amin'ireo ankizy kely eto amin'ny TV Plus fiaraha-milalao sy fandraisana fanomezana ihany koa miaraka amin'ireo ray aman-dreny. Joyeux Noël miaraka amin'ny récréation. Araka izany ary dia ho arahintsika ny mandritra ny fetin'ny Noely ny récréation-ny zanaki-ny mpiasan'ny TV Plus araka ny nahitantsika azy teo izay nanampiavaka azy tamin'n'ity taona ity. Avotsitsika hatrany ny fampalalam-baovao taorin'ny fivirimben'ny TGV teto amin'ny boriborytany fahadimy teo amin'ny kianja maitso Analamahitsy dia nanolotra fanomezana ilaina andavanandro ho an'ireo Brownie Depart TGV manager animatrice sy ny sisan'ny foibe arena tarihan'ny secretaire nationaly
Rasoa Marmaka Simira Narazona, a delegeni siège Tsinzir Futsnianku, Ramatu Antinala Raultin, Navadan Nevra Ultin, affluent département TGV, a Bourbourtan Fadim, fa Ananulta Fanapin, and Rupkamana TGV, Bourbourtani Fadimi Ayanku. Na dini ropiama na mtjeve burburtan fadim ya manjato nfuiberena zetarin dramatumira na razona diligence ya sen sekretari nasional ira somarmaka fa fana pina oazirionu na tulni amapa na wasasun fana dina na fafsang zetarin vad nevraultina dina nultra yanku fana pina sati fit ni andro difa mazata zirion na nultra mufmamlebe skuba mtapia vana na wandro mtjeve burburtan fadimi. Ary misaotra manokana ihany koa ny matamirana izay mbola matsiaro antsika foana amin'izao fety izao. Efa teniko taminareo foana moa amin'ny mafilohan'ny fanantenana faha 5 izay tsy iza fa fikambanana ato anatin'ny TGV ihany izahay manampy ny sahirana, misy fary, siramamy, savony natolotry matamirana ho anareo dia mba nanolotra ihany koa aho menaka, paty ary Dans ma fonction floue ni département de TGV, Naivroltin n'a fait fan vir nam tanzan tatira kan TGV 5e, n'a tsanga ni an radjuel la floue panurn. Nanatanty reka fanampiana ho an'ny akama fialofana tangaina androany ny fikambanana asanat famgidraka nomeny fikambanana asanat famgidraka kilalao sy vatomamy ary biscuit ireo akizikamboto misy 28 tezaina ao amin'ny akany fanomezana natotry ny mpikambana izay nisolotena ny filohan'ny asanaty famgidraka izay mbola any ivelany fa tsy manadino ireo piraitandrazana eto Madagasikara. Erika Nalefson, Nzakandreo Mahery. Tonga nitsidika sy nanoana ny akany fialofana tangaina indray androany ny fikambanana asanaty famokidraka itekany ity izay efa nahazo fanampiana avy amin'ny fikambanana isaky ny farantaona toy izao ho an'ny androany kilalao vatomamy ary biscuit ho an'ireo kamboty misy 28 tezaina eto amin'ny akany no natolotry ny fikambanana asanaty famokidraka. Kamboty araka makany azy zay de toloranay kilalao maro isan-karazany ny bonbon, ny biscuit mba iarahan'zareo mifaly amin'izany fety izany de tolorana mpitiavana fofeny fitiavana ho an'ny akany ireo kilalao ireo de izay moa izany solotena fotsiny any eto solotenany fikambanana association asanaty famokidraka fa raha matoa asanaty famokidraka no loharanon'ny mpiran'izao etsika rehetra zao na dia any tany lavitra any ampitandranomasina any ary izy dia tsy manadino ny piraitandrazana aminy ka isaoranay be dabe ho anazy izany. Ny antony rehetra omalina ihany koa manoloana fiparitahany compte diso asanaty famokidraka ao amin'ny Facebook ireo mpikambana. Mbola fanantenany amianareo manam-panantenany mpikambana zany zay fa mbola anatiny amianareo parasalamantsika zao dia mbola sarotra be ilay resaka fivorivoriana amin'ny resaka fanomezana paty dia fikambanana asanaty famokidraka manana teny filamatra hoe sika rehetra toujours akaiky asanaty famokidraka ary oeramera tsy maintsy mandeha. Nankasitraka hatrany ny fanampiana ataony fikambanana asanaty famokidraka moa ny akany fialofana tangaina tamin'ny alalan'ny talempitantana. Misaotra ny fikambanana asanaty famokidraka nanaiky ho fitaovana teo ampelatanin'Andriamanitra mba hampifaly an'ireto ankizy ireto tamin'ny alalan'ny kilalao be dia be, tamin'ny alalan'ny biscuit sy bonbon be dia be,
izay tena hita hoe nitondra fifaliana ho an'iretaka izy ireto dia maniry koa izay raha maniry ny itoizan'ny fiaraha-miasa mba hitondra soso fahombiazana ho an'ny fikambanana sy ho an'ny akany sy ireo zanak'andriamanitra rehetra izay tezaina eto. Nankasitraka izao fanampiana izao ihany koa ireo ankizy tezaina ao amin'ny akany. Ankehitriny dia tsy anainy tsy saotra ny fikambanana asa anaty famokitraka satria izy ireo dia matsiaro anay amin'izao noely izao. Na dia kamboty ary izahay dia tsapanay fa mbola misy tanan'Andriamanitra tsotra manavitra anay dia isaoranay be dia be anareo fikambanana rehetra izay manampy anay. Aompana amin'ny fijerena ny maolona ny fanamarian'ny Baobab Bank ny 5/10 taonany tafiditra ao anatin'ny fanatanterana izany tanjona izany. Ny fanomezana fanampiana ho an'ireo fianakaviana sahirana raisin'ny fikambanana SOS Village d'Enfants anosy zato an-tanàna. Fianakaviana 30 isan-taona ao an-toerana no tolorany Baobab Bank fanomezana namariana ny fetin'ny noely sy ny faran-taona. Misy ihany koa ankoatr'izay ny tolotra manokana nomezana fianana hatrany amin'ny 5/17 isan-jato amin'ny fintramam-bola amin'izao akatoko ny fetin'ny noely sy ny faran-taona izao. Antra Lalalarso, Omekara Nefzon. Androany moa ny Baobab Banque Madagascar dia miara-miasa amin'ny SOS Village d'Enfants. Makalaza izahay ny 50 taona nisian'ny Baobab Banque Madagascar, teto Madagascar, dia nisafidy izahay aneo an'izany, anomboka an'izany fankalazana ny 50 taona izany amin'ny asa sosialy. Izany hoe hitondra zany zahay fanomezana ho an'ireo ankohonana fianakaviana sahirana izay karakarainy ny SOS Village d'Enfants eto anosy zato. Na izany ary zany rehetrarehetra zany dia ny laharam-pahamehana izay napetraky ny Baobab Banque tamin'izay dia ny fametrahana ny maha-olona zany napetraka alohan'ny zavatra rehetra zany ka reo tolotra rehetra izay hita ato amin'ny Baobab Banque Madagascar na fampindramam-bola na tahira na petabola dia mametraka an'izay maha-olona izay voalohany indrindra ka tonga zany izay amin'izao manatanteraka an'izay fametrahana an'izay maha-olona izay manao ny asa sosialy ary toy izao fankalazana amin'ny 50 taona ny banky izao amin'ny taona ho avy. Maro ireo tolotra izay hita ao amin'ny Baobab Banque amin'izao resaka fampindramam-bola, izany hoe ny fampindramam-bola dia jerena entina anatsarana an'izay faripiainan'ny mpanjifa izay na orinasa io na mpivarotra io na ao ihany koa ny olontsotra rehefa miroborobo ny asa taona dia miakatra ny volabiditra ao aminy dia mitsara koa izay faripiainany. Izay zany le tanjona napetra amin'ny Baobab Banque foana hatramin'izay. Amin'izao fotoana izao farany taona andro fety izao dia misy tolotra manokana na tolotra ny Baobab Banque ihany koa izay fanenana zany ny zanabola amin'ny findramam-bola izay mihena hatramin'ny 5/17 isan-jato ary maimaipoana ny saran'ny fikarakarana amin'izao ka araroty ihany koa fa afahantsika koa manatsara an'izay asa ataontsika amin'izao farany taona izao izay. SOS Village d'Enfants moa izany afiarahantsika mahafantatra fa fikambanana iray mikolo sy manabe ankizy, tanora, fianakaviana sy fiarahamonina ihany koa. Dia ao anatin'ny ataoko hoe anatin'ny fotoan-tsarotra isika izao satria ao anatin'ny fotoanany amehana ara-pahasalamana ihany koa dia mankasitraka sahady izay an'ny ekipan'ny Baobab satria anisan'ny défi lehibe ho anay izany no mitady mpiara-miasa eto toerana ohatran-dry zareo afaka manampy anay amin'ny fanatanterahana ny asa izay tokony ataonay rehetrarehetra. Dia mankasitraka hatrany izay mino izahay fa tsy hoe vao manomboka izao fotsiny aniversaira fa itoy ilay fiarahana izany ary aharitra. Fanambarana avy amin'ny fitiba kosa no anoizantsika ny fampalalam-baovao fanambarana izay mivaky toy izao ny firaisankina ny Tereky Bary izay mitandro ny filongo ny firaisankina ary ny fampandrosoana dia manohana araka izany ny fanatanterahan'ireo velo rano napetraka amin'ny filoham-pirenena ho fampandrosoanan'ny Madagasikara indrindra ny ao amin'ny distrika 8/10 mamaritra amin'ny fisian'ny fikambanana ary mankasitraka hatrany ny fametrahana fitokisana amin'ireo mpitondra rehetra ao amin'ireo distrika voalaza ireo isan'izany ireo lolona rola avy amin'ny faritry Bara ao anatin'ny faritanyny Toliara manoloana ndresabe atao sy voizina amin'ny tambazotra serasera ao amin'ny aino manjery sy gazety an-tsoratra izay miendrika fiatsiana sy fanalambaraka
miatra amin'ny zanaky ny faritra malohana ny fanakorotanana izay ny natao ka tsy mitsahatra mitombo sy miamafy atao anatin'izay taona maherikely izay ao Iorombe ny fitiba dia manao izao fanambarana izao akasitrana ny fahendren'ireo izay hiaran-dresabe sy fanenjehana ny famangina tsy ekena ny fanivadivana ny naran'ny olon-dehibe siray aman-dreny ny faritra Iorombe izay tsy mifanaraka tanteraka amin'ny kolotsaina mahabara indrindra fa amin'ny trangan-javatra izay tsy voaporofo ara-dalàna milohana ny fanakorotanana ny fanambaniana ny asan'ny firazanana sy ny lonaky indrindra fa ny fampidiana ankolaka nyteraka bara manitana ny tsirairay mba tsy anaiky atao fitaovana ny mbana ny fiarahamonina ao Iorombe fa mba hitandro an-trano ny firaisankina ny teraky bara miangavy ny anteny miraroatota anao famitorana ny foto mba hivoahany zava-misy marina amin'ny fanaovana tantelyavadrakotra ny ara-pirenena ka manabotry ny vahoako amin'ny faritra Iorombe noho izany ny fitiba dia manao antsoava amin'andriamatoa filoham-pirenena fa misy olana ao amin'ny faritra Iorombe ka mangataka ny jerena akaiky izany mifankatiava ary any manosony izany fanambarana izany ny Hebrao Nasionaly. Tamberim-bavaoan'ny fanatanjahantena raika amby roapolo sy roa arivo anarahanao ireo vaovao nisongadina teo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena nandritra ity taona raika amby roapolo sy roa arivo madiva ifarana ity isy ihany koa ireo vahinina saina tamberim-bavaoan'ny fanatanjahantena raika amby roapolo sy roa arivo hoarahinao ny alahady enina amby roapolo desambra raika amby roapolo sy roa arivo ho avy zao manomboka amin'ny enina ora arivo eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Araka izany ary dia hoarainao ny alahady ho avy izao enina amby roapolo desambra raika amby roapolo sy roa arivo manomboka amin'ny enina ora arivo ny tamberim-bavao ho an'ny fanatanjahantena izany hoe ireo vaovao rehetra nisongadina tao anatin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity no hoarainao ao anatin'izay fandarana izay isy ihany koa moa ireo vahiny izay nasaina ao anatin'izany fandarana izany anio ny heviny sy ilazalaza ihany koa ny fomba fijerin'izy ireo ny fanatanjahantena zao koa sary sika dia ndeha hanaraka ny eo ara hoe valo ambin'ny folo taona mihoatra ve ianao manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny na mbola tsy nisoratra anarana azy arovako ny tenako arovako koa ny hafa anao vaksiny a Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus sy ny sardiny efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardiny julie milaiky ny vary miaraka amin'io ary ianao inona no mba tianao atao sardine julie ça vous donnera toujours envie sy ny goldi beauty ny salon de beauté manana traka efa manokana momba ny fikarakarana ny ho esthétique soin du visage extension cils effet naturel manana pak mariage ihany koa izay hitanao ety ankiraha ohatra en face rebus fokotany sy ny c'est mon biscuit préféré wow. C'est vraiment exceptionnel bien fourré au chocolat bifa maxi bifa 2000 c'est mon biscuit de tous les jours bifa c'est bon sy ny liquide vaisselle impec, tsy misanga menaka sy ny loto sady efa tavango vaovao a no mafy kokoa kojakoja dakozidy madio sy ny bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena Antaninarenina mbany pharmacie pergola telefony 034 12 512 04 tra ho anao moteur action ao olona orinao zany fa tsy maneny tsy maneny zany zany re oye oya oye oya fa enona nytarikhetra nasitrana ny tanana zay courage be tsy maneny zany olona mihoatra ao zany nasitrana ny tanana oye oya o fa enona ny tarigetra nazetra anaty midira midira fa tsy maniny zany io ty hitanao ty ty sorony ty mona baolina zany zay e troisième ligne e troisième ligne izy dekambe zany to de mifozazeko daholo zay mifanena to de mekonko de tety matandra ihany ty de latsaky ty tato zany nisotrany nisotranny pik eto moa le maratsaky ty anao ale ty lesy eto le marary anazy ohatra somary latsaka zay zany satria mitra anaty mile
Coupé. Dans la boîte. De faranatreto ny anjarako tamin'ity androany ity dia mpamaranana ny tenako dia mirary fetin'ny Noely. Mahafinaritra ho antsika rehetra hitondra sosy fanambinana ho antsika izany fetin'ny Noely izany a, dia ampanjaka ny fahasalamana ho antsika tsirairay avy ihany koa. Mankasitraka antsika rehetra tsy nisaraka tamiko hatramin'ny farany ary manome fotoana antsika ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Satria moa akatoky ny fetin'ny Noely isika ary amin'n'ity androany ity no namarentsika sy ankalazantsika ny sasakaly ny Noely a, dia nisy tamin'ireo fiangonana no nisafidy ny anao fety amin'ny atoandro a, noho ny amehana ara-pahasalamana sy noho ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa. Teny amin'ireo mpino izany fandaminana izany ary nekeny'izy ireo ihany koa. Nandray anjara daholo ireo sampana rehetra eo anivon'ny fiangonana, na ny kely na ny lehibe, nizahana ny ravaloho noho izany satria mbola maro ireo olo lafipodina tamin'n'ity androany ity. Ho arantsika ny fanadidiana no etin'ny Omega Ranev Jaune ilay vao nanolotra ny micro teo. Faly ireo ankizy nandray anjara ny fankalazana ny fety alohany naterahan'ny mpamonjy. Na izany aza tsy diso anjara ihany koa ireo tanora nampisehon'ny talentany hatramin'ireo ray aman-dreny. Noely mpifaliana moa ny lohatenin'ity fety ity ka nandray anjara daholo ireo sampana rehetra misy eto amin'ity fiangonana ity izay miisa fito. Aniloha hevitra noraisinay tamin'ity taona ity dia hoe krismasy mpifaliana. Mazava ho azy fa mpifaliana ilay izy satria ny fahaterahan'ny mpamonjy izany dia raisintsika ho fifaliana indrindra ho an'izao tontolo izao mihitsy. Satria fantatsika tsara mihitsy ny asa nanirahana an'i Jesosy Kristy dia nitondra famonjena ho an'ny zanak'olombelona rehetra dia faly izahay dia mankalaza izany ampifaliana izahay. Nataony atoandro izany fety izany noho ny amehana ara-pahasalamana sy ny tsy fandriam-pahalemana misy ka mety hiteraka fahasairanana ho an'ireo mpiangona. Izay tsy ohatran'ny fiangonana sasany hoe misy alina alina ohatran'izany, fa azo lazaina ihany koa izay fa manao any alina ohatra ny fiangonana sasany a, fa izahay kosa nefany a dia noho ny amehana sy ny hetsy koa ny fandriam-pahalemana e raha mahita dia izay a no mahatonga anay a manao an'izao fankalazana hitantsika teo izay. Mitoram-pitso ny fitaom-pivavahana ho an'ireo mpino kristianina. Eloha iaho ho zanahy fa teraka i Jesosy Kristy
nanavitra ana izy ary nanampy ana toy izao ka fitiavana iray nameny ana ary mamasina koa izy toy ny olondrehetra. Ity akio ny fampalalam-baovao farany tamin'ity herinandro ity satria dia amin'ny alatsinany izao indray isika vao iona ato anatin'ny fampalalam-baovao eto amin'ny TV Plus Madagascar. Rampitso isika rehetra no akalaza ny fetin'ny Krismasy nahaterahan'i Jesoa, ny fetin'ny Noely ihany koa. Mirary antsika rehetra ary anao fety tsara, fety ihany koa ampifaliana miaraka amin'ny fianakaviana rehetra isa-tokantrano ho lavitry ny aretina COVID-19 ihany koa isika. Ary eto ihany koa izay dia manentana ny tokony hitandriamany tsirairay ihany satria dia efa miparitaka ankehitriny ity aretina COVID-19 eto amintsika ity na dia ao anatin'ny fankalazana ny fety aza isika mianakavy. Tapitra ny fampalalam-baovao toklasy tokovavy isaorantsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany. Mamefotoana antsika rehetra ho amin'ny alatsinany indray velombatoko.